Toko anankiroa ao amin'ny baiboly no hojerentsika amin'ity hariva ity. Boky ny fanambarana toko 2, andininy voalohany ka hatramin'ny 5, ary boky ny Jeremia mpaminany toko 2, andininy voalohany ka hatramin'ny 4. Apokalipsy na fanambarana toko 2, andininy voalohany ka hatramin'ny 5. Dia aza isorona eo mihitsy ny tananao mba azahoantsika mandinika ny soratra masina. Dia toraka izany koa amin'ny bokin'ny Jeremia toko 2, andininy voalohany ka hatramin'ny 4. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy ireo toko anankiroa amin'ny baiboly ireo. Soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy. Izao no lazain'ilay mihazona ny kintana 7 eny an-tanany ankavanana, sady mandeha eo afovoan'ny fanaovan-jiro volamena 7. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao izay ratsy. Ary ianao efa nizato hetra izay milaza ny tenany ho apôstôly, kanjo tsy izy, ary hitanao fa mpandainga izy ireo. Ary manana faharetana ianao ka niaritra, ary noho ny anarako dia nikely aina ianao sady tsy reraka. Kanefa manan-javatra anoherana anao satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao. Koa tsarovy izay nitoeranao mbola lavo dia mibeba ka manaova ny asa voalohany, fa raha tsy izany dia ho avy aminao fainganao ka hamindra ny fitoeran-jironao hiala amin'ny fitoerany ratsy mibebaka ianao. Jeremia toko 2, andininy voalohany ka hatramin'ny 4. Ary tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe: mandehana ka miantsoa eo anatrehan'i Jerosalema hoe, izao no lazain'i Jehovah, tsaroko ianao, ny fahalemem-panahy ny fahatanoranao, ny fitiavanao, fony ianao vao nampakarina, fony ianao nanaraka tany nefitra, teny amin'ny tany tsy mbola namafazana. Masina ho an'i Jehovah ny Israely, sady santatra amin'ny vokany. Zay rehetra mihinana azy dia ho elohana, ny loza no anjohireno Jehovah. Miano ny tenin'i Jehovah ry taranak'i Jakoba, ary ianareo ry ankohonany taranaky Israely. Ao amin'ny bokin'ny fanambarana dia ahitantsika tenin'i Jesosy ho an'ny fiangonana tany Efesosy. Zany fiangonana tany Efesosy zany dia anisan'ireo fiangonana 7 tany Azia Minora. Ary io fiangonana Efesosy io dia azo lazaina hoe fiangonana velona. Ary ny antony ilazana fa fiangonana velona izy dia satria fiangonana mbola mitazona ny fitoeran-jirony eo amin'ny fitoerany. Eo amin'ny andininy 5 raha jerenao tsara
ny apokalypsy toko faharoa andininy fahadimy dia voalaza fa mbola mitazona ny fitoeran-jirony eo amin'ny fitoerany ny fiangonana tany Efesosy. Ary raha mitazona ny fitoeran-jirony izy dia pirofo zany fa mbola misy jiro mirehatra, mbola misy jiro manazava zany fiangonana tany Efesosy izany. Ary zany no anambarana fa fiangonana velona ny fiangonana tany Efesosy. Ny pirofon'ny fiangonana velona dia fiangonana mbola miasa ho an'Andriamanitra. Ny pirofon'ny fiangonana velona dia fiangonana manana faharetana eo amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Ny pirofon'ny fiangonana velona dia fiangonana tsy mahazaka faharatsiana, mankahala fahotana, mifady ny faharatsiana. Ary zany no hita tany Efesosy. Ny fiangonana velona dia fiangonana miataka mihitsy amin'izay rehetra apôstôly tsy izy. Ary ny fiangonana velona dia fiangonana miasa ho an'i Jesosy ka tsy reraka. Zany zavatra rehetra izany dia hita teo amin'ny fiainan'ireo rahalahy sy anabavy tany Efesosy. Nefa voalazan'i Jesosy fa misy zavatra anankiray izay banga teo amin'izy ireo. Zavatra anankiray izay anoeran'ny tompo azy fa na dia eo aza ireo asa maro ireo dia misy zavatra tsy ampy. Raha mandinika ianao ireo zavatra ny tany saina teo ireo dia misy anankisivy ny isany. Mba jereo tsara anie ny baibolinao misy zavatra anankisivy ao. Ny isa sivy anefa ao amin'ny baiboly dia isa tsy feno zany. Ao amin'ny baiboly ny isa 10 no mitory fahafenona. Jereo angeny namorona an'Andriamanitra ny ratsan-tanantsika sy ny ratsan-tongotsika nataon'Andriamanitra 10 ny isany. Raha nandefa ny loza tany amin'ny tany Egipta Andriamanitra dia loza 10 no nataon'Andriamanitra tany amin'ny tany Egipta. Zany hoe ny 10 zany dia mitory hafenona. Fa ireto zavatra rehetra nataon'ny fiangonana tany Efesosy ireto dia mbola tsy ampy. Raha vakinao ny andinin'ny faharoa ka hatramin'ny fahatelo dia andenge hiaraka manisa isika fantatro ny soratra masina ny asanao. Tena ny asa mihitsy zany. Zay ny voalohany. Ny fikelezanao aina, zay ny zavatra faharoa. Ny faharetanao, zay ny zavatra fahatelo. Ny tsy fahazakanao ilay ratsy, zay ny zavatra fahaefatra. Ary ianao efa nizato etra izay milaza ny tenanao apôstôly kanto tsy izy, ary hitanao fampandainga izy ireo, zay ny zavatra fahadimy. Ary manana faharetana ianao, fahaenina, ka niaritra, fahafito. Ary no ny anarako dia ny kely aina ianao, fahavalo. Ary ny fahasivy farany, sady tsy reraka. Nefa na izany aza no asa hita eo amin'ny fiainanao ny tompo, misy zavatra banga eo aminao, misy zavatra anankiray tsy ampy eo aminao. Dia hoy izy eo amin'ny andinin'ny fahaefatra, manan-javatra hanoerana anao satria efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Zay no zavatra izay banga teo amin'ny fiainany reto rahalahy sy anabavy tany Efesosy ireto. Mikely aina, manana faharetana, tsy mahazaka faharatsiana, maharitra, miasa ho an'ny tompo. Fa misy zavatra tokana nanakiana ny tompo azy. Niala
tamin'ny fitiavanao voalohany ianao izy. Dia misy zavatra nanarany tompo. Ny tompo mbola be fitiavana izy. Ny tompo na dia mahita tsy fahatanterahana eo amin'ny fiainanao azy, dia nitondranao any an-danitra ny tena kendreny, ary tsy mba misorona mihitsy izy, araka ny voalazan'ny mpanompon'Andriamanitra frère Daouda teto, izay tianao dia tena tsy misorona mihitsy fa manitsy mba anarenanao ny fiainanao ka anitsianao izany ary ahatongavanao soamatsara any an-danitra. Dia hoy Jesosy, misy zavatra tsy mety eo aminao, niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao. Ka zao no izy tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo. Ary manarakarak'izany mibeba, ary manarakarak'izany manaova ny asa voalohany. Tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo. Dikan'izany hoe tsarovy zany dia zao zavatra efa tena teo anatrehanao zany, efa nanananao mihitsy zany atao hoe fitiavana voalohany zany, efa hitany masonao, efa reniny sofinao, efa tsapany fonao, efa nirosonao teo amin'ny fiainanao manontolo mihitsy zany atao hoe fitiavana voalohany zany. Saingy zao nielanao, adininao, niala tamin'ny fieritreretanao, dia zao no izy hoy ny tompo, vorio indray ny eritreritao, vorio indray ny sainao manontolo, hatsiaro indray lay nitoeranao fony tsy mbola lavo ianao. Ary zao tsy hoe tsarovana fotsiny, fa rehefa mahatsiaro ianao, mahita ny lesoka eo amin'ny fiainanao, dia mibeba, manenenany amin'izany zavatra izany, miambo zany zavatra tsy ara-dalàna izany, ary fahatelo manaova ny asa voalohany. Fa raha tsy manao izany ianao hoy ny tompo no miteny. Andeha nge jerentsika ny andininy faharoa, fa raha tsy izany dia ho avy aminao fainganao ka mindra ny fitoeran-jironao hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao. Inona moa no tian'izany tenin'Andriamanitra izany ambara? Raha tsy manao an'ireo zavatra anankitelo ireo ianao, mahatsiaro, mibebaka ary manao ny asa voalohany, ny tian'Andriamanitra ambara dia zao, na dia efa eo ary ilay fitoeran-jironao, na dia efa mazava aza izany, na dia efa manao asa maro samihafa aza ianao, raha tsy manao an'ireo zavatra ambarako ireo kosa ianao, dia esoriko zany fitoeran-jironao zany hoy ny tompo. Esoriko amin'ny toerany ary afindrako toerana. Dikan'izany dia zao, hiatra aminao ny fitsaran'Andriamanitra, hiala aminao ilay fahazavana mba nanananao, ary rehefa miala aminao ny fahazavana, rehefa miala aminao ny jiro, rehefa miala aminao ilay afo izay napetraka teo aminao, inona moa ny hevitra izany teny izany fa tsy miverina amin'ny fahafatesana ianao, miala ilay hazavana izay nanananao, ary maty ny fanahinao, ary raha maty ny fanahinao, na dia teo ary ny asa maro samihafa izay nataonao, dia tsy ho tonga any an-danitra anao vinanao ianao, fa ho arina any amin'ny maizina ny velany, any no isy ny fitomanina sy ny fikitsy ho anify. Eto ary dia ambarany soratra masina fa tsy ny mpanota izay miaina sy milona ao anatin'ny fahotana ihany no mety ho any amin'ny elo, fa na dia ny olom-bovonjy azy, na dia olona efa nirehitra azy, na dia olona efa vavolombelona azy, na dia olona efa nafanafo teo amin'ny asan'Andriamanitra azy, raha tsy mahatsiaro indray ny fitiavany voalohany, raha tsy mibebaka amin'izany, ary raha tsy manao ny asa voalohany, dia ho avy aho hoy ny tompo, ho avy aho hoy ny tompo, dia amindra anaisina ny fitoeran-jironao ary amindra izany, ary ahonena ry ava-malala, ahonena
raha olona efa nanana ny fahazavana, raha olona efa nanao ny asan'Andriamanitra, raha olona efa nafanafo teo amin'ny fanompoana ny tompo, raha olona efa niaritra zavatra maro, raha olona tsy nahazaka ny ratsy, raha olona nanana faharetana no miala ny fanaovan-jiro eo aminy ary tonga maty, dia tonga mpanara-pomba, dia tonga ho any amin'ny elo tahaka ny mpanota rehetra, mahonena indrindra izany. No zany dia mampandiny tena atsika ny Baiboly. Any amin'ny bokin'ny Jeremia dia mampatsiaro Andriamanitra ny amin'ny atao hoe fitiavana voalohany. Raha ho jerentsika ny toko 2 amin'ny bokin'ny Jeremia 1:1 ka hatramin'ny 4 dia misy sary anehoana Andriamanitra izany atao hoe fitiavana voalohany izany. Izao ny voalazany eto: tsaroko ianao, ny fahalemem-panahy ny fahatanoranao, ny fitiavanao fony anao voanam-pakariny, fony anao nanaraka tany anefitra, teny amin'ny tany tsy mbola namafazana. Masina ho an'i Jehovah ny Israely, sady santatra amin'ny vokany. Zay rehetra mihinana azy dia ho elohany, ny loza no anjo ireny hoy Jehovah. Ny sary anehoan'ny tenin'Andriamanitra izany atao hoe fitiavana voalohany izany dia izao: voalohany indrindra, misy fahalemem-panahy. Ary Andriamanitra mihitsy na dia tsy mahatsiaro aza ny olona, raha sendra tsy mahatsiaro ianao hoe nanahoana marina moa izany fitiavanao voalohany izany, izany fitiavanao tany am-piandohana izany, dia miteny aminao ny tompo anio: ny fitiavanao tany am-piandohana, nisy fahalemem-panahy tao. Raha vao vantany nandre ny tenin'Andriamanitra ianao, dia mora mandray ny tenin'Andriamanitra. Any amin'ny soratra masina dia voalazan'ny Paoly apôstôly: tahaka ny teninay hoy izy dia noraisiny ho tenin'Andriamanitra mihitsy. Tsy niraisinareo ho zahay no miteny, fa niraisinareo ho tenin'Andriamanitra. Ka manahoana ny fiolomain'ny olona ankatoy izany tenin'Andriamanitra izany? Malefaka mihitsy ny fo. Teto ny rahalahy Joseph, rahalahintsika avy any Kenya, dia nanao fanamariana mihitsy nandritry ny 2 herinandro na teto Madagasikara azy, dia nisy teny fampitandremana foana, fanetsehana antsika mba hiasa ao an'Andriamanitra, mba hifoha amin'ny torimasom-panahy, hitory ny filazantsara. Ary zao ny fanamariana nataony: nahoana hoy izy no ela vao tonga any am-pon'ny olona izany teny izany? Nahoana no mila fotoana maharitra mihitsy vao tena dodina ny olona ankatoy, dodina ny olona anaiky, dodina ny olona mpiatra eo amin'ny fiaina ny tenin'Andriamanitra? Nahoana? Satria tsy ao le fitiavana voalohany. Fa ny fitiavana voalohany tsarovy ho ny soratra masina. Vorio ny sainao, vorio ny eritreritrao, dia ho tadidinao zany. Fony ianao vao natao batisa tany amin'ny taona lasa ela 327 427 727 nanahoana ny fahalemem-panahinao rehefa miaino ny tenin'Andriamanitra? Zay rehetra tenenina eto amin'ity pulpitra ity avy hatrany dia ankatoavinao, dia hoy ny tompo: iny zavatra iny no tsarovy. Mora nandray ny tenin'Andriamanitra ianao tamin'ireny, mora nankatoy ny tenin'Andriamanitra ianao tamin'ireny, efa nielanao anefa izany ankehitriny. Fa zao satria tianao Jesosy, dia mampatsiaro izy hoe tsarovy ilay fitiavanao voalohany. Manomboka izao ary rehefa mandre tenin'Andriamanitra ianao, aoka anana an'io fahalemem-panahy io ianao. Na iza na iza manambara ny tenin'Andriamanitra, na iza mitsangana hitory rehefa mety ho tenin'Andriamanitra, dia aoka alefaka ny fonao ary andray an'izany tsy ho tenin'ny olona fa ho tenin'Andriamanitra, ary dia ampiatra an'izany avy hatrany eo amin'ny fiainanao ianao. Alleluia. Ny fitiavana voalohany ihany koa
dia ambarany tenin'Andriamanitra teto hoe ny fitiavanao fony ianao vao nampakarina. Ny olona efa manatokantrano dia mahafantatra tsara izany atao hoe fifankatiavan'ny mpivady vao, na ny marimarina kokoa mahafantatra tsara izany atao hoe fifankatiavan'ny mpifamofo. Ny fifankatiavan'ny mpifamofo dia toy izao: satrin'izy ireny foana hiaraka, satrin'izy ireny foana hifankahita tava, satrin'izy ireny foana hifampidinidinika, satrin'izy ireny foana hifampiresadresaka. Ary ianao tany am-piandohana, raha mbola nitazona ny fitiavana voalohany, satrinao foana nge ho tonga aty an-tranon'Andriamanitra, satrinao foana ne hamaky ny baiboly, satrinao foana ne hivavaka tsy terena mihitsy ianao. Raha 7 sasany fotoana fivoriana, amin'ny 8 ianao dia efa tonga mandoalika mivavaka. Tsaroko tsara fa iny nasiana efitra lamba teto amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy. Ary raha mbola mianatra sekoly alahady any ho any ny ankizy rehetra, ny tanora na lahy na vavy, ny olon-dehibe na lahy na vavy, dia makao amin'ny efitra lamba. Ary inona nataony eo amin'ny efitra lamba ao ianao? Mivavaka eo anatrehan'ny Tompo. Fantatra izy ireo fa mila afatra avy any an-danitra mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra mba homena ny fiangonana. Dia dodiny lina ny olona raha mbola ela ny anomboana ny fivoriana dia efa miondrika eo tongotry ny Tompo. Tompo ao mangetahetanao anio, Tompo ao mitenenao moko amin'ny alalan'ny mpanomponao ianao anio. Ary dia mandany fotoana tsy ela akory, tsy miandry ela akory, dia inzay misy mitarika anira ary tsy ampozina akory, tsy fantatra akory, dia efa manomboka ny fotoana atao amin'ny fiangonana izay ivorian'ny be sy maro. Zany no atao hoe fitiavana voalohany. Manao ankehitriny ny fitiavanao voalohany, ny fitiavanao an'Andriamanitra no ve tahaka an'izany fitiavana voalohany zany? Dia tsorina ary mitsotra aminao Jesosy. Efa nanadino ny fitiavanao voalohany ianao hoy ny soratra masina. Niala tamin'ilay fitiavanao voalohany ianao hoy ny soratra masina. Zany fitiavana voalohany zany dia saty foana hiresaka amin'Andriamanitra, saty foana hiresaka amin' Jesosy. Ity baiboly ity no taratasin'Andriamanitra izay mitory fitiavana aminao, taratasin'i Jesosy izay manambara ny fikarakarany ianao. Ko noho izany tany am-piandohana dia satrinao hamaky ny soratra masina, asesinao atraty am-piandohana, mandrapatonga aty amin'ny farany, tsy leo an'ny tenin'Andriamanitra mihitsy ianao. Mandeha eny ambony bus ianao, manana soratra masina. Mipetraka any an-trano ianao, manana soratra masina. Any am-pianarana ianao, manana soratra masina. Zany no fitiavana voalohany. Ary manahoana kosa ankehitriny? Satrinao tany am-piandohana ho tonga aty an-tranon'Andriamanitra. Raha mpivarotra ianao, amin'ny efatra dia efa ankatonao ny tsenanao. Tonga amin'ny efatra sasany aty am-piangonana ianao, raha tsy mbola tonga akory ny amin'ny 5 dia efa rakotra olona mandoalika ny fiangonana. Satria nahoana? Miaina amin'ny fitiavana voalohany matsy. Fa mbi ankehitriny manahoana ny zavatra ataon'ny olona? Raha tonga ato am-piangonana ihany ary ny olona dia ohatra ny jery spectacle izy, sanatria ohatra ny anatika teatra, na sanatria ohatra ny anatika fampisehoana, ka miandry fotsiny ihany hoe roviana vao hanomboka ny fotoana. Dia mierikerika, dia mifampijerijery, dia mifampiresadresaka. Tsy izany ry havanao no fitiavana voalohany. Ny fitiavana voalohany rehefa tonga aty an-tranon'Andriamanitra dia mandoalika eo anatrehan'i Jesosy. Mivavaka ho an'ny mpanompon'Andriamanitra, satria ny mpanompon'Andriamanitra mitondra ny afatr'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana. Mivavaka ho an'ny fivoriana mba hanatrehan'ny Tompo ao amin'ny fivoriana. Izany no atao hoe fitiavana voalohany. Mampatsiaro anao ny Tompo ankehitriny izany atao hoe fitiavana voalohany zany. Ny fitiavana voalohany dia voasoratra eto ihany koa manao hoe ny nandehananao nanaraka tany anefitra teny amin'ny tany tsy mbola namafazana. Nanana hafanampo mihitsy ianao nanaraka an'Andriamanitra. Jereo ange
tsy mbola nanana tômôbily ianao, tany lavitra tany ianao mipetraka, nandeha tongotra ianao taty tranon'Andriamanitra, namonjy fotoam-bavaka vao maraina. Tsy nanana tômôbily ianao fa nandeha tongotra. Raha nisy fotoana nantsoina hoe hivavaka isika na hifady anina, tonga ianao. Natao aza hoe sarotra, izay no atao hoe efitra. Nanaraka foana ianao tany anefitra hoy Andriamanitra. Indraindray tsy mihinan-kanina ianao amin'ny isan-kalahady, amin'ny alahady atoandro reny, entinao ny trakta, entinao ny gazety, dia lasa ianao mitety ny vohatra, lasa ianao makany amin'ny hôpitaly, lasa ianao makany amin'ny zaridaina, lasa ianao makany amin'ny toerana maro samihafa, dia mijoro vavolombelona, tsy mitandro enatra, tsy mitandro asa sarana, manaraka an'Andriamanitra, na dia efitra aza ny lalovanao. Mby ankehitriny efa adininao zany. Fantatra hoe hoy Jesosy, miasa ianao, manana faharetana ianao, tsy mankasitraka izay ratsy ianao, fantatro zany ho ny Tompo. Sivy ny zavatra ataonao, fa misy zavatra anankiray mahabanga anao, ary io zavatra io raha tsy ho tsarovanao, raha tsy hibebanao, raha tsy hiverenanao, dia ho avy aho ny Tompo, ary amindra izany fanaovan-jironao zany ho amin'ny hafa, ary ho mafy ny anjoanao. Zao no izy ry rahalasianabavy, manainga atsika ny Tompo ankehitriny hiverina amin'ny fitiavana voalohany. Alleloia! Fitiavana voalohany, na tsy hinan-kanina aza, hiasa ho an'Andriamanitra, na ho reraka aza, anaraka an'Andriamanitra mandrakariva. Tsaroko reny hoy Jesosy, tsaroko reny hoy ny Tompo. Ny nandehananao nanaraka tany anefitra, teny amin'ny tany tsy mbola namafazana. Jereo ange, nanaraka an'Andriamanitra foana ianao tamin'ny lalana rehetra izay nitondran'Andriamanitra anao. Tamin'izany mety mbola tsy nanam-pahaizana ampy ianao, tamin'izany mbola tao anatin'ny fahantrana ianao, tamin'izany mbola tao anatin'ny fizantoetra ianao, nefa zao tsy nataonao ireny anakana anao tsy hanompo an'Andriamanitra. Fa mby ankehitriny manahoana kosa? Mby ankehitriny manahoana kosa? Betsaka ny olona rehefa nenanana dia nanadino an'Andriamanitra. Ny volany men'Andriamanitra, ny fitafiana tsara ny men'Andriamanitra, ny akanjo ny men'Andriamanitra, ny tanàna ny men'Andriamanitra, ny trano ny men'Andriamanitra, dia nentiny nanadino an'Andriamanitra. Ohatrany hoe fony mbola nahantra, fony mbola tsy nanana na inona na inona, dia nivavaka izy, fa mby ankehitriny adinony Andriamanitra. Betsaka ny olona fony mbola tsy nahay, fony mbola mpianatra tany amin'ny lycée, fony mbola nianatra tany amin'ny ambaratonga voalohany, dia nivavaka nafanafo anaraka an'Andriamanitra. Fa rehefa nisonitra teny amin'ny université, rehefa nahita asa, miasa birao, rehefa manana zavatra antenaina hoe isaky ny farany volana, dia andoavam-bola ianao, dia manjary adino ny Andriamanitra. Sy nanana amin'ny tômôbila izy, manam-potoana ihany izy ny asabotsy, fa lavitra aza no tonga aty an-tranon'Andriamanitra izany. Ny aferany mandeha tsara, ny rarany mandeha tsara, fa tena adinony ilay fitiavana voalohany, nataony nampanalavitra azy an'Andriamanitra ny hareny. Ary etsy-ndaniny zany koa, misy olona mety mandihy fahoriana, mety mandihy fizaham-toetra, dia heveriny fanafoy azy Andriamanitra. Rehefa marary izy, mivavaka kelikely tatsitrany, dia heveriny famafoy azy Andriamanitra. Latsaka ao anaty fizaham-toetra izy, mivavaka kelikely ka tsy misy vahaolana, dia heveriny famafoy azy Andriamanitra. Dia iny koa izy no mandeha, tsy hita intsony fa mahafoy an'Andriamanitra. Tsarovy nefa hoy ny soratra masina, ny fitiavanao voalohany, na inona teo amin'ny fiainanao, dia nanaraka tany anefitra ianao izy, teny amin'ny tany tsy mbola namafazana. Ireny no tian'Andriamanitra ho tsarovanao ankehitriny. Ny fitiavana voalohany ihany koa, fitiavana izay nisy fahamasinana. Masina ho an'i Jehovah ny Israely, hoy ny soratra masina. Ny fahamasinana dia mampiavaka ny fiangonana Jesosy mamonjy. Tsy misy mpiara-mianatra any amin'ny université, na mpiara-mianatra any amin'ny lycée, zazalahy sy zazavavy, ka hifangaroaro zany tamin'ny fitiavana voalohany. Tsy misy zazavavy zany ka hiarakaraka amin'ny zanaka izao tontolo izao,
na zazalahy ka hitoditodika amin'ny zanaka izao tontolo izao, masina ho an'Andriamanitra. Vavaka dia fianarana, vavaka dia fianarana. Zany ny tamin'ny fitiavana voalohany. Mby ankehitriny nefa mbola mitoetra ao amin'ny fahamasinana va ianao? Tsaroko i Andriamanitra, tsaroko na dia tsy tsaronao azy, tsaroko fa masina ho an'Andriamanitra ianao tany am-piandohana. Noho izany izao no izy ny tompo. Tsarovy izay toerana nisy ianao fony tsy mbola lavo ianao. Zany atao hoe tsarovy zany dia izao averenao anatin'ny eritreritra ao indray. Mbola ao anatin'ny eritreritra ao zany, mbola vita sary ao an-tsainao zany. Raha ohatra ka tsy ao tsony zany dia tsy niteny Andriamanitra hoe tsarovy, fa mbola ao anatin'ny eritreritra ao indrindra. Zany ianao fony tany amin'ny taona 13,700 7,700 2,700 mbola velona ao amin'ny eritreritra ao fony ianao vao natao batisa. Fananana hafanampo ianao, fitiavana voalohany, fahalemem-panahy, fanarana an'Andriamanitra mandrakariva. Dia torak'izany no ambaran'Andriamanitra amintsika tsirairay avy ankehitriny. Rehefa mahatsiaro ianao mibeba, dia miambo iny sampinao iny, miambo iny zavatra tsy nety, zavatra disy teo amin'ny fiainanao iny, ary manarà kosa an' Jesosy amin'izao sisa izao. Mankatany raha an' Jesosy anadio anao. Raha miaiky ny fahotantsika isika ho ny soratra masina, dia mahatoky sy marina izy mamela ny helontsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ny verenanao no ela, fa rehefa miverina amin'Andriamanitra ianao, mivoha mitanatana, ny tanan'Andriamanitra, mivelatra, mitsotra andray anao rehefa miverina amin'Andriamanitra ianao. Hoy ny mpanompon'Andriamanitra, raha manao dingana anankiray anatin'Andriamanitra ianao, dingana 2 amantelo amanefatra no ataon'Andriamanitra handray anao. Tsy mampiontsom-bolo anao va zany? Tsy mampihetsika anao va zany? Mba hiverina amin'ilay fitiavana voalohany ka hanomboka anao, hanompo an'Andriamanitra. Ary tsy hoe mibebaka fotsiny ihany, manenina ny amin'izay zavatra tsy vita na amin'izay zavatra natao, fa hoy ny soratra masina, manao va ny asa voalohany. Inona ny asa voalohany izay nataonao? Malefaka mandrakariva ianao raha nandre ny tenin'Andriamanitra. Noho izany raha vao mandre tenin'Andriamanitra ianao, dia alatsao ao anatin'ny fonao zany, tanterao eo amin'ny fiainanao zany, ampiaro eo amin'ny fiainanao zany. Zany no atao hoe manao ny asa voalohany. Inona no atao hoe manao ny asa voalohany? Aoka ho satrinao mandrakariva anakaiky an'Andriamanitra, aoka ho satrinao mandrakariva ho tonga aty amin'ny tempoly, aoka ho satrinao mandrakariva hamaky ny tenin'Andriamanitra, aoka ho satrinao mandrakariva hivavaka eo anatreha amin'ny tompo, aoka ho satrinao mandrakariva. Amin'ny soratra masina dia voalaza manao hoe izao i Andriamanitra no vadinareo. Ao amin'ny Baiboly koa dia milaza Jesosy, ny anoarana an' Jesosy dia mpapakatra, ary ny anoarana antsika fiangonana dia ampakarina. Zany hoe Jesosy no fofombady ny fiangonana, tokony ho tiavina, tokony hankamamina, tokony handanina ny andro, ny fahasalamana, ny fotoana rehetra, sady anakaiky an'Andriamanitra mandrakariva. Anao an'izany va ianao manomboka an'io? Vonina venao tena hiverina amin'ny fitiavana voalohany, dia ataony antso fa isa maraina misy fotoam-bavaka eto Korondrano. Isa maraina any amin'ny section sy any amin'ny zanam-piangonana manodidina misy fotoam-bavaka mba tongava hery rahalasy anapavy. Betsaka ihany ny mponina manodidina ana Korondrano, Andrano Mahery, Ankady Fotsy, Ankady Tapaka, atrany eto Madinika, atrary Ambodivona, ireny rehetrarehetra ireny tokony anana fahazotona hivavaka ho an'ny asan'Andriamanitra. Mila anga isika izao, mila miezaka satria akaiky ny farany. Ny atao miverina amin'ny fitiavana voalohany, manao ny asa voalohany, manao ny asan'Andriamanitra. Tsaroviny nataonao fahiny rehefa lahady atoandro, tondra trakta ianao, tondra gazety ianao, mamonjy zaridaina ianao, mamonjy hôpitaly ianao, miezaka etseroa ianao, mandeha mitory ny soratra masina. Dia ireny no ampahatserovin'Andriamanitra mba ho ataonao ankehitriny. Araka ny voalaza ny soratra masina dia andro farany izao. Amin'izany andro farany izany misy ezaka goavana tokony atao. Tsaroko tsara
ny mpiazakazaka foninanao baka izahay misy fanadinana anankiray antsoina hoe 1000 mètres izay ataon'ny tovolahy rehetra manao fanatanjahantena any amin'ny baccalauréat. Zany hoe miazakazaka mandritry ny fotoana izay 1000 mètres izay na 1 kilometatra no hiazakazahana. Eo am-piandohana dia samy manofokofoka avokoa fa eny an-dalana eny reratreraka indraindray, fizaka indraindray dia ohatran'ny miadana ny fandeha. Zao anefa ny zavatra mitranga rehefa kely sisa 400 metatra sisa tsy hatongavana dia miazakazaka daholo amin'izay, mamonjy iny tanjona iny. Eo ndray vao mandray second souffle, eo ndray vao manao sprint ny olona, ary dia miazakazaka faran'izay aina mandra-pahatonga eo amin'ny tanjona. Dia ohatran'izany koa isika eo amin'izao fiainam-panahintsika izao, andro faran'izao akaiky ny fiavian'i Jesosy. Tsy tokony hitaredeka isika fa hiazakazaka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ary raha anao izany ianao, ny tompo ombanao. Hoy ny toriteny teto hoe ny mpitaritafika rehetra dia tsy mihoatra ny kintana anankitelo ny ananany, na dia farany ambony indrindra azy, jeneraly matanjaka indrindra, kintana telo ihany no ananany. Fa Jesosy izay ivavahantsika kosa manana kintana 7. Raha tena manatona an'io Jesosy io ianao, ho amboariny ray ny fiainanao, omeny fo vaovao ianao, omeny anga vaovao ianao, ary manomboka hatramin'ny anio hiverina amin'ny fitiavana voalohany ianao, ary roborobo eo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra ianao. Andohalika hivavaka isika tompoko.